Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Manomboka hiverina indray ny orana ho an'ny rahampitso saika manerana ny Nosy, fa toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro no vinavinaina ho an'ny rahampitso e. Ny maraina dia handrivotra ny andro ny any amin'ny tendrony avaratra, torak'izany ihany koa ny any amin'iny atsimo andrefana iny. Hahazo orana tandrifin-drahona kosa ny aty Nosy Be Sambirano, ary andrahona ny andro ary mety ho arahina orana tandrifin-drahona izany ny any amin'iny faritra atsimo atsinanana iny, ary hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro na hibaliaka be ny masoandro ho an'ny faritra sisa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ny faritr'i Sofia, Analanjirofo, Atsinanana, torak'izany ihany koa ny any amin'iny Alaotra Mangoro iny. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hahazo orana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka ny aty Nosy Be Sambirano. Toraka izany ihany koa ny any amin'ny faritr'i Melaky iny, ny faritry ny afovoantany iray manontolo fa mety ho arahana havandra izany ho an'ny faritra avo. Mahazo an'izany ihany koa ny any Mahangoro Atsinanana, Vadivavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny, Ihorombe, Anosy ary Androy. Fa hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. 12 degré celsius ny maripana ambany indrindra notombanana ho an'ny rahampitso aty Vakinankaratra no ahitana anazy. 15 degré celsius kosa ny maripana ho an'ny faritry ny Analamanga ary 16 degré celsius ihany any Fianarantsoa any. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Antsohihy sy Mahajanga any. 35 degré celsius izy raha ho an'ny rahampitso ary ny faritry ny afovoantany dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hahazo andian-javona vao maraina ny any Paris fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Milan sy Johannesburg. Hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Nairobi ary mety ho arahin-kotroka izany ny any Bangkok. Dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Comores fa hibaliaka be avokoa ingabe masoandro any Maurice, Seychelles sy La Réunion. Dia izay izay indray ary ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy. Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma tompoko.